Alakamisy faha-18 ny volana jolay 2019. Arahaba tompolahy finaritra, tompokovavy. Ny sary avy hatrany no aseho ho anao. Somary mbola mipetraka ihany aloha ilay sisana rahona aty amin'ny morontsiraka atsinanana izay. Ny sary ny faritra hafa moa dia misy zavatra ambara firy. Atsidika kely aminao raha mahakasika ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny ato anatin'ity farany herinandro ity. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany zany dia somary hipoitra indray ny zavozavona na ny zavona vao maraina amin'ny ankapobeny, izay hampidina tanteraka ny maripana ambany indrindra izay ary hampiakatra ny maripana ambony indrindra. Any amin'ny faraparan'ny herinandro any dia ho ratsiratsy ny andro any amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny, izany hoe ny faritra ny atsimo andrefana, morontsiraka aloha zany. Ny morontsiraka dia atsimo andrefana, dia faritra ny Roy, ny faritra Anosy iny, dia miditra tsikelikely mahazo ny faritra ny anatiny amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny zany. Amin'ny ankapobeny, miaraka amin'izay faran'ny herinandro zay koa ny rivotra somary mahery amin'ny atsimon'ny nosy iray manontolo iny, arahana alon-drano vaventy ihany koa, ka tokony hitandrina dian'izao zany ny mpanjono mpampiasa ranomasina amin'iny faritra iny. Manahoana kosa ry mahakasika ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso? Ary dia misy zany ny orana aty amin'ny faritra ny Sava ray manontolo, Analanjirofo atsinanana iny. Somary mandraondraona ny androny amin'ny morontsiraka aty amin'ny faritra ny Vatovavy Fitovinany sy amin'ny faritra atsimo atsinanana iny. Mbola mitoetra aloha ny erika aty amin'ny aty Mangoro sy ny ilany atsinanany ny Haute Matsiatra. Somary mandrahona ny andro no aty amin'ny faritra na Analamanga ny vao maraina ihany io, fa hisava izay rehefa mandroso ny androntsika. Hisy ny zavon-tany ny any amin'ny faritra andrefan'ny nosy, izany hoe ny atitan'ny Menabe, ny atitan'ny ny ilany andrefan'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny atsimo izany. Ny faritra hafa moa dia maina be amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro dia mbola misy ihany izay sisan'orana kely izay aty amin'ny faritra ny Sava sy Analanjirofo iny, mety mahazo i Toamasina. Ny faritra ankoatr'izay moa dia maina amin'ny ankapobeny. Manahoana kosa ny mari-panantsika ambany indrindra? Ny mari-pana izany dia 8 sy 10 ny faritry ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 19 na 21 degré Celsius ny faritra hafa. Ary ny mafana indrindra dia hitantsika aty amin'ny faritra ny afovoany andrefana aty akaikin'ny Besalampy aty. Ny faritry ny afovoan-tany dia 17 hatramin'ny 19 degré Celsius. Ireo tanàn-dehibe ivelan'ny Madagasikara, misy aloha izany ny mandraondraona ny any Johannesburg any, dia maina ny andro, izany hoe mifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any Paris sy Nairobi. Ny nosy manodidina antsika kosa dia misy ny orana tandrifin-drahona ny any Maurice any, masoandro be ny any La Réunion, maina ny andro ny any Mayotte, orana ihany koa ny any Seychelles any, somary mandrahona ny andro ny any Comores. Dia izay indray ny fotoana niarahako taminao, mandra-pihaona tompoko, veloma!